Aina ni rantro nanokana lela vola ho fikajiana izany ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana zava-dehibe ny tontolon'ny fanadiovana sy ny fidiovana izay anatanterahana ny fanadiadiana ity lela vola natokana ity manana anjara ao anatin'izany ihany koa ny fitondram-panjakana malagasy. Fanampiana amin'ny tentina 5,800 sy 8,000 euro no nomen'ny BAD, Banque Africaine de Développement, ho an-tsehatry ny fanadiovana sy ny rano. Fanampiana azo avy amin'ny alalan'ny Fonds Africain de l'Eau, na koa FAE. Totosandroany teny amin'ny ministeran'ny vola ny fifanaovan-tsonia teo amin'ny BAD sy ny minisitry'ny vola. Antsiranana, Mahajanga, Toamasina, Fianarantsoa, Toliara, Antsirabe, Taolagnaro ary Nosibe no hisitraka n'ity fanampiana. Fanadiadiana entina mametraka paikady vaovao, manarina ireo lesoka miatra amintsika isan-taona. Ahafahana mametraka fototrafitrasa azahoana izany tanàna madio izany, azahoana ny fahadiovana sy ny fidiovana aty amin'ny tanànantsika. Fantatsika fa amin'izao fotoana izao isika dia tsy mbola manana fototrafitrasa mipetraka itsara raha mijery isika satria na eny amin'ireny lakandrano ireny ara dia mitohieno ny ranon'orana ny rano maloto izay avy any amin'ny tokantrano tsirairay a dia mifangaro daholo izany. Izany rehetra izany a dia tsy maintsy hojerena ny anatsirana izany. Ary araka ny voalaza ny andriamatoa représentant ny BAD teo a fa mety ahodina ho azahoam-bola ihany koa ny fako izay hitantsika ka isika amin'izao fotoana izao a dia tsy maintsy miroso amin'izany fanodinana fako izany ahafahana ihany koa mampandroso ny firenentsika. Tsy voakasika amin'ny tetikasa apetraka ny tanàna Antananarivo satria efa misy ireo tetikasa avy amin'ny AFD, Agence Française de Développement, izay efa misy ny projet intégré d'assainissement d'Antananarivo, PIAA, ary ny GIEU, projet intégré des eaux urbains, izay vatsy ny banque iraisam-pirenena ho an'Antananarivo.